Maholy, maholy. Tafahoana eto isika. Reko tsara ny ezaka ataonao ary nijereko mihitsy ny fomba ezaka ataonao mampita ny fianarana mozika ary manao an'ilay izy am-pitiavana tsisy tambiny fa tena hoe tsisy tambiny e, fa tena ataonao am-pitiavana zany ilay izy. Dia ny fampaherezana ho anao dia zao aho mankasitraka anao aloha satria ianao anisan'ny olombelona mpanatalenta mamelona ny hiran'ny Mahaleo ary mizara an'ilay izy ho lasa voarakitra an-tsoratra ary lasa lasa miampita any amin'ny tsy voatazonao irery fa ianao zany lasa mpampita ny hiranay any amin'ny tanora. Mahavelombolo zany Maholy a, mahavelombolo a, ary eto koa de hitako a fa misy andriambavilanitra ezahanao a, ianao zany anisan'ny manentana hoe oe ry andriambavilanitra eran-tany malagasy avia mamorona ianareo hira, mitendre nareo fa ianareo sisa no andrasana, zay. Ianareo andriambavilanitra sisa no andrasana satria raha atao zany ny ny hoe jerena hoe firy ny lehilahy mpitendry dama mpitendry mahaleo de ny lehilahy no be dia be kokoa noho ny vehivavy de zay zany ny anisan'ny mahafinaritra aminao ry Maholy a, le hoe misarika miantso ny ampela hitendry sy hirevy gitara zany a. Hamorona hira ay satria tsy ampy an'izany tsika, tsy ampy apela mpamorona, zay zany. De efa nisy hita koa tamin'ny tamin'ny Tahina, Tahina mpitendry kabôsy nanao an'i dihy, mahafinaritra be ohatran'ireny fa ny tsy ampy dia tena hoe asa famoronana zany, hoe tena mamorona. Zay zany no ezaka mbola ataontsika. De zay zany Maholy. Courage e, courage be enao ary mahafinaritra ny ataonao a. De mbola hifanerasera eo ihany tsika. Zay.